Manoloanany fitsipahapitokisana izay heverina ireo solombavambahoaka mpanohitra tao dia nitondra fanazavana ny solombavambahoaka Lanto Rakotomanga izay kestiora voalohany eo anivon'ny antenimiera-pirenena. Iarahantsika mahafantatra fa ny IRD a dia misa eo amin'ny 103 eo ary raha ohatra ka ary tsy mivaky a fa mbola anankiray ihany. Iarahantsika mahafantatra fa tsy mbola nisy a izany hoe IRD 1 IRD 2 fa mbola mipetraka ny groupe parlementaire IRD izay misa eo amin'ny 103 solombavambahoaka eo. Manaraka an'izay a raha ohatra ka iroso amin'izany a dia mila ny atsasamanilana signature aloha afahany no hoentina eny amin'nivon'ny bureau permanent. Ny IRD a manokana dia tsy mbola nanao signature ary mbola tsy nieritreritra an'izany zavatra izay misy miteny izany zany a amin'izao, ka noho izany zany a aminay dia hoe intoxa ihany zany zavatra izany a, satria na ny tenako arany a na ny IRD rehetrarehetra miaraka amiko a mbola tsy nisy aloha izany, ary ny tenako ihany koa membre ny bureau permanent ny assemblée nationale tsy mbola tonga na teny anivon'ny bureau nationale koa izany a izany taratasy a fangatahana an'izany zavatra izany. Iarahantsika mahafantatra fa ny filoham-pirenena dia nanao programma ary nanao velorano a izay ho efa natao a ary efa ao anatin'izany a fanatanterahana an'izany a amin'izao fotoana izao. Izy irery ihany no mahafantatra ny mpiara-miasa aminy izay ahavita an'ireo fotodrafitrasa na nomezamitoky ho an'ny vahoaka malagasy, ka aminay a dia tsy anjara ny solombavambahoaka no andeha hanao an'izany a motion de censure izany, fa ny filoham-pirenena no manao remaniement raha fantany fa misy tokony a ilaina an'izany zavatra izany a eo anivon'ny fampandehanan-draharaha na eo anivon'ny gouvernement. Rehefa misy izay a dia hitantsika eo hoe olona ohatrany ahoana no tedaviny izany a, satria matoa misy ny fanoloana dia misy a izany a no profilana olona ilaina amin'izany gouvernement izany, fa hatreto aloha izany a eo anivon'ny assemblée nationale dia tsy mieritreritra anao a an'izany motion de censure izany.